Amintsika mandrakariva ny riavana fahatanan'ny tompo finaritra dia am-pifaliana indray no andraisana anjara amin'izay fizarana toriteny amin'ity alahady faha 9 aprily ity. Alahady izay mbola ao anatin'ny fotoana moa zany izay hipohantsika ety an-tokantrano ny toe-javatra misy amin'ny firenena zao tontolo izao, ary dia alahady ihany koa manaraka ny Pasika izay mbola himpandrianantsika ny lohahevitra hoe fahafinombelon'ny fitsanganan'ny tompony mino dia hivavaka isika. Isaoranay ianao Andriamanitro ny amin'ity fotoana izay menao anay mba hifampizarana izao hafatry ny perikôpa amin'ity alahady ity, dia ny fanahinao masina no ampiteny anay ary tara reto fitaovana hifampitany reto mba ho tanteraka tsakaitsi-andavany ho tafapakany amin'izay manaraka sy ny hafatra tianao ho ambara ary tondra aina vaovao sy hery ho amin'ny fanahiny ny fandrenesana izany. Anaran'i Jesosy Kristy, amen. Ny Daniela 12:1-3 no andeha ho raisintsika hitondrana izany hafatra izany izay vakiana anaran'i Jesosy Kristy toy izao. Ary amin'izany andro izany dia hitsangana Mikaela andrian-dehibe izay hitsangana hiaro ny zanaky ny firenenao, ary hisy andro fahoriana izay tsy nisy tahaka azy hatrizay nisian'ny firenena ka hatramin'izany andro izany. Ary amin'izany dia ho afaka amin'ny firenenao dia izay rehetra hita voasoratra ao amin'ny boky, ary maro amin'izay matory ao amin'ny vovoky ny tany no hifoha, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay ary ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay. Ary izay endry dia hamirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra, ary izay mamerina ny maro amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandrakizay toy. Raha hiresaka ny bokin'ny Daniela isika ry havana dia voasokajy ao anatin'irony antsoina hoe boky apokaliptika izy io, mitovy amin'ny bokin'ny apokalipsy zany, ahitana indrindra ny faminaniana na ny fahitana ihany koa amin'ny toe-javatra izay hitranga amin'ny andro farany. Ary anankiray amin'ireny hita amin'ireny fahitana sy ny faminaniana nataon'i Daniela izany ny ato amin'ity apokalipsy Daniela 12:1-1 ka hatramin'ny 13 ity. Andeha omentsika lohahevitra tsotra hoe ny mino vavolombelon'ny fitsanganan'ny tompo, ka roa no azo resahantsika amin'izany hoe mino vavolombelona fitsanganan'ny tompo izany raha ity Daniela 12:1-1 ka hatramin'ny 13 ity no resahana. Ny voalohany dia arofan'Andriamanitra amin'ny fahoriana sy loza. Ity bokin'ny Daniela 12:1 ity dia azo alahatra ampifandrindrahana, ampifandaharana amin'ny apokalipsy 12:1 satria samy mitantara ny amin'ny Mikaela ilay arikanjely irak'Andriamanitra mitaritafika hiady amin'ny fahavalo izay mampahory ny vahoakan'Andriamanitra zao tontolo izao. Ary eto moa zany dia mazava tsara ilay teny eto hoe hisy fahoriana izay tsy nisy tahaka azy hatrizay, ary amin'izany dia ho afaka amin'ny firenenao dia izay rehetra voasoratra amin'ny boky. Raha mandinika ny izay ilay hoe fitoviana amin'ny bokin'ny Daniela sy apokalipsy 12:1 indrindra samy 12:1 dia azo lazaina hoe tsy tongatonga ho azy fa misy hafatra tena tian'Andriamanitra ampitaina tsara mihitsy, dia ny hoe ny fahoriana sy ny zavatsarotra sy ny ady izay tsy maintsy hatrehan'ny vahoakan'Andriamanitra. Kanefa ao anatin'izany toe-javatra izany dia misy fiarovana mahagaga satria efa maneraka andeha tafika tarihan'i Mikaela Andriamanitra hiaro izany vahoakan'Andriamanitra amin'ny fahoriana sy ny fahavalo izany. Ary ny zava-dehibe eto dia ny hoe ny firenenao dia izay voasoratra amin'ny boky dia ho afaka amin'izany fahoriana izany.
Inona moa ilay hoe voasoratra amin'ny boky a, raha tonga dia raisina fampiraisina amin'ny vatana fiainantsika kristianina, tsy inona hoe dia izy io tsy inona akory fa dia ilay hoe kristianina voasoratra anarana ho amin'izany fiainana mandrakizay sy ny fiainan-danitra izany, voasoratra ho isan'ny mponiny lanitra, izany hoe ao anaty lisitry be fidianana, tsy lisitry mifidy akory fa lisitry ny voafidy. Voafidin'Andriamanitra voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana ho isika. Ireny ny voaro amin'ny loza sy ny fahavalo, na ny any amin'ny bokin'i Daniely na ny aty amin'ny bokin'ny Apokalipsika. Raha mandinika n'ilay fiainana izay iainantsika ankehitriny, fahoriana ve ohatran'izao iainantsika izao ve aho? Dia rehefa mandavotry isan'ny olombelona ao anatin'izany tsika, izay ianao izao mandavotry isany fa tsy hamanapitra isany intsony ny olombelona eran-tany izay mihiboka hatrany tsy afaka mivoaka manao ny asany. Jereo ireo tanàn-dehibe samihafa tahaka ny New York, Paris, ny Frantsa, ny any Chine, ny any Espaina, ny Italie sy ny sisa, ilay tanàna naresaka be sy narevaka fanaretsahana ny olona samihafa, zari-tahanana Angola tsisy mpandefa dia mangina dia fahoriana ve ny ohatran'izany? Milasa ihany ny saintsika hoe ahoana tokoa moa ity aretina ity, fa tena fahaiza-marina, manana ny fanazavana araka ny fomba siantifika moa ny mpahay sy ny mpahalala an'izany, fa raha somary jerentsika amin'ny ato amin'ny baiboly kosa dia izao ny fahavalo izay mamely ny vahoaka kristianina dia tsy iza fa ilay Satana. Ilay ambaran'i Jesoa Kristy hoe fahavalo efa mpamono olona rahatry ny ela, ary iza no namafy, iza moa mamafy an'ity aretina ity, fa raha jerentsika ilay Mateo 7:25-26 manaovan'i Jesoa Kristy fanoharana ny amin'ny fanjakan'ny lanitra, dia tahaka ny tanimbary izy izay voatsara varina mafafy teo amin'ny tanimbary, tonga ny alina, tonga ny famazinana, dia avy ny fahavalo namafy tsy farifary tao. Dia izay no lazain'i Jesoa Kristy ny fahavalo azafady no nanao izany. Ary iny dia milaza amintsika hoe i Satana, raha efa jerentsika amin'ny hevitra ara-panahy, ilay devoly mpamono olona tamin'izay no ambadika izao toe-javatra rehetrarehetra izay iainantsika izao, ka mitady izay fomba rehetrarehetra ampahoriana sy ampijaliana fatratra indrindra izay vahoakan'Andriamanitra. Kanefa izao no isaorantsika n'Andriamanitra miavaka, izao ny zava-dehibe indrindra, dia ny fananantsika an'i Jesoa Kristy vao nalazaika nankalazaintsika amin'ny herin'ny androany teo ny Pasika izay nitsanganan'i Jesoa Kristy tamin'ny maty. Fandresena lehibe ny ary izy no miteny amin'ny Jaona 1:27 hoe aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, fa matokia fa izaho efa naharesy izao tontolo izao. Ary dia efa resin'i Jesoa Kristy izany vavadesany izany, ny herin'izao tontolo izao izay mandripaka sy mampijaly sy mampahory fatratra, efa resin'i Jesoa Kristy. Fa tokony eritreretinao dia hoe izaho ve mba ho isan'ny handresy izany fahavalo izany, izaho ve ho isan'ny no afaka amin'izany fahoriana izany? Ahoana no hatateraka an'izany? Ny hatateraka an'izany dia izao, raha voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao, raha isan'izay nanaraka an'i Jesoa Kristy amin'ny andian-tafika izay tarihany ianao, dia mahazo matoky fa afaka handresy izany. Dia hoy izy ianao hoe ahoana ary ny atao e? Ahoana no ahafantarako fa voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako? Azo afantaran'izany ry havako. Tsotra ny ahafantarana an'izany ao amin'ity Luka 10:7-7-8 Jesoa Kristy efa avy naniraka amin'ny fitopolo lahy, efa avy naniraka amin'ny fitopolo lahy, nandeha nitory teny rehetrarehetra teny, rehefa miverina indreo dia mibitabitaka sy ravoravo ery fa hoe na ny devoly sy ny fanahy ratsy ary demonia aza dia nanaiky anay noho ny anaranao Jesoa Kristy, dia ahoana ny valiny nataon'i Jesoa Kristy? Aza mifaly fa manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia fa voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Ny dikan'izany rehetrarehetra izany dia izao, ny ahafantaranao fa voasoratra any an-danitra ny anaranao, dia raha misy ady hifanandrinanao
amin'ny diavolosy sy ny satana izay mamely anao eny rehetrarehetra eny, tsy mitsahatra manafika, tsy mitady ny fomba rehetrarehetra andavona sy andrerahana anao. Rehefa mivoaka mpandresy ianao amin'ireny toe-javatra ireny de tady aty fa zay marika anankiray ahafahana manamarina fa tena voasoratra any an-danitra ny anaranao. Ary zany no tokony hifaliantsika amin'ny toe-javatra tahaka izao. Izao tontolo izao de tena mangorongoro sy mangiry fatratra fa ny manana an' Jesosy Kristy, ny matoky an' Jesosy Kristy, ny mpino an' Jesosy Kristy kosa dia azo lazaina fa tsy mba manana tahotra na dia kely akory aza manoloana an'ireny toe-javatra ireny. Mahazo matoky ary ianao fa afaka mivoaka mpandresy tsika satria arovan'Andriamanitra amin'ny vahoina rehefa nanirika mpitaritarika malaza izy de Jesosy Kristy izay kapiteny hitondra antsika handresy ireny ady rehetrarehetra ireny. Faharoa manaraka an'izay, ny mpino mba ombelon'ny fitsanganan'ny tenan'ny tompo ihany koa dia hiavaka amin'ny fitaovam-pitsarana, zany hoe araky ny hitantsika dia hitondra fahazavana. Zao mantsy no voalaza ao amin'ny andininy faharoa sy fahatelo. Ary maro amin'izay matory amin'ny vovoky ny tany ny fo, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay ary ny sasany ho amin'ny henitra sy ny latsa mandrakizay. Ary izay endry dia mirapiratra toy ny famirapiratra ny lanitra, ary izay mamerina maro amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandrakizay toriako. Manoloana an'ireny ry havana dia azo lazaina hoe zava-dehibe ny ambaran'ity bokin'i Daniel ity mahakasika indrindraindrindra azy ny amin'ny atao hoe tontolo ny resaka fitsarana amin'ny andro farany, satria zay moa zany ny tena isan'ny tena ao anatiny, satria Daniel ohatra raha le anarana fotsiny de efa midika ny teny hoe Andriamanitra mpitsara. Zany hoe isy zany ny fanavahana ny voaoziny ho amin'ny fahafatesana mandrakizay, ary isy ihany koa no voavaka ho amin'ny fitahiana dia andova an'ilay fiainana mandrakizay dia ilay fiainana hoentin'ny tompo ho an'izay matoky sy manaraka ary mino azy. Eto moa zany ny anankiray izay zava-dehibe dia misy an'ilay hoe ary izay endry, ny atao hoe endry raha jirinina amin'ny teny fototra sy teny ity ry havana dia ireo izay antsoina hoe manan-tsaina, mahay mahataka-javatra ary mahazo tsara an'izay toe-javatra mitranga. Tsy misy miafina any dia ny endry sy ny manan-tsaina zany izay mahalala ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny toe-javatra mitranga eo amin'ny fiainany dia ireny dia mamirapiratra tahaka ny famirapiratra ny lanitra. Tsy hazavaina amintsika intsony hoe ahoana zany fahazavana entin'ny lanitra zany rehefa miposaka ny fahazavana, fa tahaka an'izany ny fahazavana izay famirapiratana ho an'izay endry, zany hoe manan-tsaina mazava misongadina mihitsiny ilay hoe azo ny tsara izay toe-javatra mitranga ao amin'ny fiainana. Fa ny faharoa manarakaraka an'izay dia izao hoe ary izay mamerina maro amin'ny fahamarinany dia zay le voalaza teo, ary izay mamerina maro amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandrakizay toriako. Le amarantsika hoe fahamarinana eto le ambarantsika eto fahamarinana dia rehefa jerena any amin'ny teny fototra ny tena heviny sy dikany dia hoe rariny. Zany hoe azo adika zany ity teny ity hoe izay mamerina ny maro amin'ny rariny. Inona no atao hoe rariny? Ny rarina dia ny fitoeran'ny tsirairay amin'ny toerana izay manandrify azy. Zay moa nambaran'ny mpampianatra anay ilay malagasy tamin'ny fony mbola nianatra tany amin'ny lycée zany, izay no atao hoe rariny. Tahaka an'ireny le mandrary ireny hoy izy dia maka an'ireo ilay singa samihafa, loko samihafa dia apetraka ao amin'ny toerany tsara, mandrary tsihy ianao ohatra dia rehefa tena tsara apetraka amin'ny toerany sy mirindra tsara iny dia mahavita tsihy mahafinaritra tsara tarehy anao dia azo ampiasaina mahasoa ilay izy. Ny tsy rariny tamin'ny andron'ny Daniel dia izao fanjakan'ny baroa ditiny mpiasany nisy ny raha tamin'izany sy fa izay fanjakana na firenena mahery an'ady kosa dia mampanompo manandeva an'ireo izay
mambaba an'ireo zay resy dia zay resy zany dia andevon'ny olona sy babin'ny olona. Isan'izany moa Daniela izay babon'ny René Nebukadnezara tamin'ny Babilôna dia isan'izay nampanontona fa nampiavaka an'i Daniela kosa no fitahian'Andriamanitra sy ny saina sy fahendrena nananany ka afaka nanazava ny nofin'ny Nebukadnezara dia nahatonga azy olona ambony teo amin'ny firenena tamin'ny Babilôna na dia baba. Raha izay ilay fiavahan'ilay mpanompon'Andriamanitra, izay ny fiavahan'ilay endry mahalala ny sitrapon'Andriamanitra, izay ny fiavahan'ilay manan-tsaina mahatakatra izay hevitr'Andriamanitra amin'ny fiainana. Indraindray misy toe-javatra atao hoe manahirana izay iainantsika eny fa rehefa tsy takatra ao ilay tena tian'Andriamanitra mbara manoloana an'ireny zavatra ireny dia indraindray tsika reraka riavaka. Ary dia mandinika tokoa an'izao toe-javatra iainantsika izao, betsaka tokoa ny atao hoe tsy rariny izay iainantsika amin'izao fiainana ankehitriny izao, iaina amin'ny firenena izao. Ary izay tena tsy rariny indrindra izay iainantsika dia ity areti-mandringana mahatonga fikorontanana, mahatonga tsy fandihana ny zavatra rehetrarehetra amin'ny laoniny intsony, tsy misy mandeha amin'ny laoniny intsony ny toe-javatra izay anaty, tsisy tafapetraka amin'ny toerany intsony zany. Ny olona tokony hivoaka hiasa izay karakara amin'ny fiainany andavanandro tsy afaka mivoaka noho ny havitsiny sy ny sisa ary zany ny tsy rarina izay tanteraka ety ambonin'ny tany. Inona zany ny antso goavana izay entin'ity soratra masina ao amintsika ity dia ny ezahana hamerenana ny rariny eto amin'ity zao tontolo izao iainantsika ity, eto amin'ny firenena izay iainantsika, mba hahatonga antsika mirapiratra tahaka ny famirapiratry ny kintana. Satria izay no nambarany hoe izay mamerina amin'ny maro ho amin'ny rariny no mamirapiratra tahaka ny kintana. Ary mitoetra eo mandrakizay izay famirapiratra ny kintana izay, satria jerentsika tokoa ny fa ny tena mampamirapiratra ny kintana dia ao anatin'ny fotoana izay mamaizina ny andro, rehefa tena ilay maisam-bolana iny hitanao misongadina ny famirapiratry ny kintana ary ny kintana dia mitoetra ao foana. Izay ry havana no azotoina hoe lehibe hoe andeha kosa ary isika mba hanorina hamerina ny rariny ao amin'izay zao tontolo izao iainantsika eto amin'ny firenena, ao amin'ny tontolo manodidina antsika, fa izay no mahatanteraka ny fahamarinan'Andriamanitra ary izay no ahafahantsika mandresy ny fahavalo izay mamely mafy eran'izao tontolo izao. Aoka samy handray ny andraikitra tandrify azy manoloana ny aby, isaorany anareo mpitondra fanjakana izay manao ny ainareo tsotra zavatra tsy ho zavatra, atao azo idoana mihitsy aza fa tsy mandry andro, tsy mandry alina, mikaondo mikaroka ny hevitra rehetrarehetra izay entina hifanandrinana amin'ity lozy ity. Isaorana manokana ihany koa ianareo mpitsabo izay miezaka arak'izay azo atao ny mpikaroka moa zany hivavaka ho anareo izay mba omen'Andriamanitra tolo-tsaina nareo, ahitanareo an'izay tena fanafody mahabety an'ity ahafahana mandresy an'ity areti-mandringana ity. Ary indrindraindrindra tsika tsy raray avy tompona andraikitra amin'ny mistera isan-toko, ireo mpitandro filaminana sy ny sisa, ireo mpivarotra, ireo samy mipetraka, samy mitoetra ary samy manao arak'izay azo atao mba hahavitany ny andraikitra tandrify azy. Ary zany indrindra ry havana no mahatonga anay resy lahatra sy tery am-panahy, tonga ny alahatra ohatr'izao na dia mbola mihiboka aty anatin'ny tokantrano ary tsy afaka mitoro-teny any am-piangonana dia resy lahatra tanteraka hoe isan'ny andraikitra sy adidy napetraky ny tompo aminay no mizara ka misaotra an'azy no misy an'itony fitaovana itony mba ahafahana mampita amintsika ihany koa izay mba teny tokony hifampizarana. Zany no rariny zany, manao izay tandrify anay izahay dia samy manao an'izany. Misy tsy rariny izay mba mampalahelo izay mitranga amin'izao fiainana izao, fa ao anatin'izao ady mangotraka be dia be ireo sahirana miezaka amin'ny fanjakana mba manao an'izay fanampiana dia mbola misy
tia kely, tia tena, tsy malala fa tsy no azy ihany, sana mitratra nanodina an'ireny le fanampiana tokony omelan'ny sahirana dia hamety angony any an-tranony any. Tsy rarin'izany riako, zany natao hoe tsy rariny azy zany mampotika amin'ny firenena ankehitriny. Ary izaho ry havana mino fa izao toe-javatra iainantsika ankehitriny izao a dia ao anatin'izay tena hoe fitaizan'Andriamanitra natao hoe fandofanana ihany koa antsika malagasy mba sy hamieritreritra hay handray andraikitra araka izay tandrify, araka izay tokony hatao amin'ny lafin'ny tenana rehetrarehetra mihitsy, amin'ny lafin'ny asa rehetrarehetra, amin'ny lafin'ny fanompoana rehetrarehetra. De zan'Andriamanitra tsika ka raha am'izao tsika ny samy mitoetra arak'izay de samy miezaka arak'izay de azo antoka zato isan-jato mihitsy fa hisy fandrosoana goavana arak'izay teneny no ombenombeny ary hisy atao hoe fahagagana aza hitranga amin'ity firenena ity. Fa raha zao kosa no mbola misy mbola mitana le toe-tsaina na le toe-panahy zay efa tsy nahomby hatramin'izay de ny fitiava-kely ohatran'izany de tsy mampanino ny mamadika ny tanin-drazana raha mba ahazoana vola kely, tsy mampanino ny mamotika ny hafa raha mba ahazoana izay tombotsoa manokana. Raha mbola zany ny toe-tsaina nentintsika tsy hisy zany fahagagana zany ary tsy hisy zany fandrosoana dia andehansika mba hatateraka n'ity voalaza rehetrarehetra ty izay mamerina ny rariny, izay mamerina ny maro amin'ny rariny dia mirapiratra tahaka ny famirapiratra ny kintana. Andao averina, andao atao arak'izay azo atao izay ahatafapetraka ny rariny eto amin'ity firenentsika. Tsika ity fa hitanao ny famirapiratra ny firenena tahaka ny kintana ary hitanao izany fandrosoana ary hitantsika izany. Za mivavaka ary havana, aza apetraka amin'i Jesosy Kristy fotsiny eto vonjeo ty firenena ity, vonjeo to fa samy mivavaka ho an'ny tenany koa hoe Tompo mba ame toe-tsaina, mba ame tolo-tsaina, io fahendrena, fahalalana mba ahaizako mahafantatra izay tandrify ahy amin'ny fametrahana ny rariny. Manomboka amin'ny fiainako ny an-tokantrano, amin'ny firenena sy ny manodidina ty hitanao fa tanteraka tsaka sy andavany amintsika izay fandresena ny ady sarotra izay iarahantsika manao ankehitriny. Vavimbelon'ny fitsanganan'ny tompony mino ny mpino izay vavimbelon'ny fitsanganan'ny tompo teo voalohany, arovan'Andriamanitra ny loza sy ny fahoriana, ary faharoa misy ahafahan'Andriamanitra misy tsika, ahafahan'Andriamanitra miainga de le fahavahan'Andriamanitra de le tsika ho tonga mamirapiratra satria nandala ny rariny teto amin'izao tontolo izao. De ho azy Andriamanitra ny amboninahitra. Amen. Mivavaka misaotra anao indrindra tompony amin'izany teny izany dia tahizany asoa sy hatsara ny fanahinay, asoa sy hatsara an'izay miaino de mba ambeny koa ty hafatry ty tompo mba ho tafapaka any am-pony rehetra mba samy andiny tena manoloana izay toe-javatra izao ty voninahitra anio anao izay zany Andriamanitra ray zany kafanana masina. Amen.